izy fa hiova. Tsia ry Mija, ny alika miverina amin'ny efa nalohany, ary ny kisoa avy nampandroana miverina misy potaka indray. Fa tsara! Zay fijaliana nentiko tamin'i Victor zay ve ry Mija no mbola hiverenako aminy e? Efa tsy olombelona tsony angamba fa biby. Marina anie zany ry Mija e! Marina fa malahelo an-janako aho, saingy kosa matahotra ny aiko aho e! Matahotra ny aiko aho, ary ny zanako rehefa lehibe tsy ho very tsy zanako zany. Izy koa tsy hoe zazakely tsy mahalala akory fa efa vehivavy lehibe izy iny, mahalala tsara ny endriky ny reniny. Ka raha hiverina amin'i Victor, haniry nify angamba anie ko. Manahoana ny fahasalamanao ato Rabeza? Hatramin'izay narariako izay dia sambany ianao mba nanontany ny fahasalamako. Ka hitako mbola marary ianao matoa eo ambony fandrinako. Nefa za dia latsahinao. Ary izay indrindra no tsy mahasitrana ahy mihitsy dia ny fandatsanao anah Ravao a! Eh tsoriko aminao izany, malahelo foana ny foko. Eh fonao izany no tia alaheloko, ny anah efa hitanao fa tsy maintsy gidragidra ihany ny miaraka amiko. Dia ianao moa izany tsy hitsangana eo tsony mihitsy? Izaho anie Ravao mbola tsy en forme mihitsy e! Marina anie izany e! Tsy en forme ahoana Rabezy, tsy en forme ianao ka mahalany vary roa vilia. Ohatra tsy zaranao ary ve aho mahalany vary roa vilia e? Nx! Olona marary Rabeza tsy homan-kanina firy zany fa zara mihinana roa sotro dia efa point c'est tout a! Oh ramatoa tia, rehefa tsy foinao ny haninao aho dia aza omena aho, aleo aho hiandry ny hafatesako eto. Ndray ka le handevina anao manahirana ko, raha maty any amin'ny fianakavianao any ianao maninona moa fa ny eto no manahirana. Inona marina no tianao ho tenenina e? E leo an'ity aretina manjo anao ty tsy miala eto ambony fandriana ty aho Rabeza, izay no tiako ho tenenina, raha mbola hifanambady ihany dia mitsangàna fa raha tsy hifanambady tsony dia matoria ao, hum, omeo anah fotsiny ny adiresy misy ny ray aman-dreninao fahiny. O ramatoa ty a! Izaho rehefa zao ny taonako ky ny ray aman-dreniko no eritreretinao mbola velona any? Ny fianakavianao e! Nao nefa mampiteniteny foana ahy mihitsy k'efa miradana fotsiny ny vavako e! Hanafarako ny fianakavianao din'izao? Tsy fantatro tsony Ravao a! Ndray! Eh, na ny lalana mody any aminay ary tsy tadidiko tsony. O rangaha ty! Ka mba niteny anao aho reny tamin'ny mbola tanora sy tamin'ny fahasalamako hoe hamangy any aminay lazainao fa hilefanao. Tsy navelanao nihetsika teo anilanao mihitsy. Eh, tadidio ny fahatanorana ny fanambadiantsika sy ianao. Zao antitra zao aho mbola tsy nanitsaka ny tanindrazako. Aiza intsony ny hatadidiako any na atsimo na avaratra? Ty zany lehilahy tena marina mihitsy le teniko loham-bitro loham-boalavo marina. Bitro voalavo mihitsy ianao. Tsy maninona e! Ianao moa oviana tsy ary nandatsana ahy io vavanao io Ravao a! Saingy zakaiko izany, marary aho ka iza moa no tavandraiko aty an-tanin'olona aty? Eh! Eh! Soa ok zay re e! Na izaho koa aza tia ho latsaka ny ranomasoko, tia anao aminy ok. Ah! Zara! Victor, fa maninona aty ianao? Inona moa no tokony hanontanianao ny andalovako aty e? Avy mividy zavatra tatsy aho, fa aiza no mipetraka? Tsy manontany ny toerana misy anao koa ary Victor a! K'izaho mipetraka any amin'ilay tranontsika iny ka! Hay, izaho koa mipetraka any amin'ilay trano hitako. Zara, ary toa lasa metimety mihitsy anie ianao izany e! Metimety mihitsy ka! Maika andeha hamonjy ny fampisehoana an-dRavoakininina amin'ny lakamisy 22 décembre any Angoja. Maninona raha miaraka? Tsia! Tsy ilaiko ny hiaraka aminao any ry Victor a! Ary efa bebe vava an! Satria efa tsara sponsor, tsara sponsor mihitsy raha tianao ho fantatra e! Fa iza no miaraka aminao? Tsy manontany izay miaraka aminao koa aho e! Manahoana fotsiny zanako any salama tsara? Salama tsara izy fa malahelo anao ka! Ndao hiverina Sarah. Maninona tsara hoe ry Victor o? Hiverina? Vady teo anilanao aho tsy hainao ny nanamboamboatra ahy. Efa voamboatry ny hafa sy voalokon'ny hafa kosa ve izay vao hoe handao hody any amiko e? Tadidionao tsara ry Victor a! Fa trano rava trano aolo nisy ahy teo anilanao fa efa nahavoaizin'olon-kafa ho vaovao kosa izy ankehitriny ka tsy hainao intsony ny mipetraka ao anatiny fa olon-kafa. Mahay miresaka mihitsy ianao satria manana ny ampy a! Za anie ry Sarah mbola tsy manambady e! Sao dia noheverinao fa manambady ary aho amin'izao? Ka mitadiavako! Ianao no tsy tia hanambady fa za kosa nanambady satria tia hitady lehilahy mpiadana ahy! Hum! Eny e! Tsara tso-drano ry Sarah, saingy na dia izany aza dia tsy nisy ratsy nifanaovana. Nisy ratsy nifanaovana tsika, tamin'izaho niaraka taminao bolonganovo daholo ny androko iray manontolo. Zay va lasa ka, sao dia bedin'olo tiako. Bedin'olo tiana an! Iza loatra no miaraka amin'i Sarah? Lasa tonga dia beau gosse mihitsy, marina e! Hum hum! Raha ohatra zany ka namboamboariko Sarah tamin'izy vadiko, tsy nampijaliako, nomeko hanina, nividianako akanjo, tahaky ny iny koa ny hatsarany. Eny e, tsara hatramin'ny voalohany mantsy izy, saingy rehefa tao anatin'ny tokantrano dia noho ny fijaliany tamiko dia nenahia ary lasa ratsy, izao lasa doro indray. Nanenina aho. Ny fanamboarako an'i Sarah no nahavory hery azy. Inona re ny hevitro e? Ary iza ny vadiny ankehitriny? Aleo fa ho resako mihitsy dia hanara-maso azy. Fa raha za mantsy ny hanara-maso ny lehilahy miaraka amin'i Sarah dia tonga dia ho hitany sady sarotra. Aleo andeha ho any amin'i Mija. Natolotra anareo teo, tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Tsy nampoizina. Asa soratr'i Alain Godin. Ireo namelona ny tantara. Sarah, Nivo, Victor, Mija ary Rabenavala. Nanatontosa, Fafa. Fa ny ilay fianaranao, fandrao vao elingelina ka zary ampanenina.